Mba mangataka e! Mba mangataka re tompoko! Ramose a, ramose a! Mba mangataka e! Mba mangataka e! Efa tena mihatra amin'ny taolana any ireny fahantrana ramose a! Mba mangataka ramose a! Ary zato fotsiny ramose a! Ary zato fotsiny moa! Tsy dia antra va ianao? Andao hiroso amin'ny fanjakana tsara tantana. Eny ary moa! Zao a, dia hatao amintsika ny tatitry ny hetra izay nataontsika teto anivon'ny commune. Izany a, dia nahatratra 8 tapitrisa ariary. Volantsika eny izay rahona, tsa mendrika tehaka va? Ka zao, Io 8 tapitrisa io dia hananganantsika tohadrano na barrage izay tena maika amintsika ka hisitraka an'izany avokoa ny isaky ny fokontany ho tamberin'andraikitra. Ny olona moa efa roso aby madame le maire fa hono ho aho Agnay ve mba afaka mindrana ny fitaovana be ato amin'ny commune-nareo? Tena azo atao ka! Ary izay no anisan'ny lalana hidirana ao fanjakana tsara tantana. Tena azo atao izay ramose a! Dia sepito zany agnay afaka mangala azy ao? Tsa maninona na kisapitso dia sapitso aza agnareo dia efa afaka maka azy. Fa zao an! Na ia na ia ro maka na mampiasa ireo fitaovam-pokonolona ireo ka manimba na manary dia tsy maintsy manolo na ia izany na ia, eny fa na kiteahako izao aza an! Isika rehetra manko an no miaraka mametraka ny fanjakana tan-dalàna. Aza mampihorohoro moa madame le maire fa raha sagnatria misy very sy simba ireo fitaovana ireo hein dia omenay kely agnao agny moa. Aoka izay ny kolikoly a! Aoka izay! Agny moa fa vao be ny hatao. Aoka izay ny kolikoly ramose a! Ny fanjakana tsara tantana no lalana azo antoka indrindra hialana amin'ny fahantrana, hitondra ho amin'ny fampandrosoana.